Ny ela. Fizarana voalohany, nosoratan'i Zoky Randria na i Akora Voasedra. Novelomin'i Nanja. Niaraka tamin'i Valy, Ralala ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika, Aro. Mama! Vonjeo re olona! Vonjeo e! Maty aho e! Tena ho faty aho raha tratran'ity biby be ity. Aiza ny tany alehako? Vonjeo e! Janona hoa a! Tandremo ary tratrako ao! Tsy hijanona izany! Fa iny kosa aloha raha tratrako eo a! Andriamanitra ô, lasa aiza izy teo? Maty aho. Sempotra. Tena tsy vanona izany Rabiby. Biby voloina be. Tena rajako mihitsy iny. Nefa izy toa miteny ohatran'ny olona izany. Ohatran'ny migobogobona be izany ny fahenoako ny feony. Fa biby ve iny sa olona e? Sa re ilay hoe biby olona? Andriamanitra ô, ampio aho. Tena tsy mifaditrovana ity. Lasa izy teo. Matiko ty ratratrako eo. Ary lasa iza marina aloha izy teo e. Tsy maintsy azoko iny androany e. Itsena misy lobolobo. Aleo aloha hiafina ao aho. Tena ho fatiny iny raha tratrany eto. Aleo hifitsaka tsara ato. Zay. Rantra. Inona izany feo mitsaitsaika manatona aty izany? Dia ho sanatria ve ka ilay biby? Andriamanitra. Ampio aho. Zay kosa fa nijanona ilay feo. Tsy hitany ahy angamba. Dia ahoana? Inona ny ataoko? Hivoaka ato aho ve? Matahotra tanteraka. Ay! Iza izany? Ay! Marary daholo ny vatako iray manontolo. Maty aho mama. Maizina be ato. Fa aiza ary aho izany e? Za tratra. Tena tratra marina. Mifatotra ny tongotro aman-tanako. Fa iza marina ary iny e? Fa naninona azy aho? Tsia. Misy olona izany. Iza? Maizina tsy ifankahitana koa ato. Fa iza izao? Toa tsisy mamaly akory. Nefa henoko mihamanatona aty izany feo anafambitran'olona izany. Fona re tompoko! Fona re! Aza ampijaliana re tompoko! Marary ahy e! Mihomehy mahatsiravina fotsiny izy. Mankarary sofina be. Mifona re! Mifona e! Aza ampijaliana re! Eto amin'ity tany ity ry kala izay tsy mamono dia vonoina. Mazava aminao izany! Ahoana re tompoko ô? Fa inona anefa no ilainao e? Fa naninona anao aho? Mijaly aho tompoko ô! Marina e! Mba iantrao re tompoko ô! Tsia! Raha tsy i Anna no ilaiko tsy nalaiko. Mazava! Mila anao aho! Mila anao aho ah! Mila anao zahay Fa iza ary ity olona ity e? Tena marina raha hiantra ahy ity. Mifona tompoko ô! Te ho vonoinao ve aho izany? An? Fa nahoana re? Fa nahoana? Aza vonoina re! Eo moa e! Mijaly aho tompoko. Angoraka ve? Hamindra fo? Inona izany? Marina raha mahafantatra an'izany. Fa, fa iza anefa ianao e? Ary maninona no miafina ao anaty haizina fa tsy samy miseho any? Tsy ilaina intsony izany e. Maty ny mahatsara anao. Mazava! Aha! Mifona re! Aza vonoina ahy e! Mijaly re tompoko! Za koa anie mijaly e! Ary mbola mijaly lavitra noho ianao! Saingy ny fahorian'ny hafa sisa no hany mba fahasambarako! Fa iza marina ary ity e? Mijaly koa hono izy. Mijaly ahoana? Ny fahorian'ny hafa hono no hany mahasambatra azy. Ah, tsy azoko. Te, te, te ho faty ve izany aho tompoko? Aza vonoina moa e. Inona anefa ny ratsy nataoko anao e? Ny fahafatesanao no ilaiko. Ary tsy anao ihany. Fa reo ray sy zandrinao koa. Tsia, dada, zandry, tsy vanona ianao e, tsy mifaditrovana. Fa dia nahoana loatra e? Fa dia inona loatra re ny ratsy nataonay dia ataonao an'izao izay e? Mifona. Mifona. Ka tsy efa nolazaiko taminao teo ve fa ny fahorianareo no hany sisa fahasambarako e! Fa iza marina ianao e? An? Iza marina? Ela be zany e! Aleo arehitro ny jiro fa hanomboka amin'izay ity raharaha manga ity! Ha! Efa nirehitra ny jiro. Ary toa olona manao akanjo mainty be ambony ambany. Tsy hitako ny tarehiny. Mifatotra daholo ny tongotra aman-tanako. Ary midaboka eto ambony latabatra aho kay. Ao rehefa ataoko daholo izay sitraponao fa aza vonoina re izay e. Io moa e. Vonona ny hanampy anao aho. Inona no tianao ataoko aminao mba ho takalon'ny ainay? Mijaly izay fa aza vonoina re. Hanampy? Eny tompoko. Hanampy ahy hoe ianao? Omeo àry ny ainao e. Izay izao no ilaiko. Ary ela be izany fa ataovy veloma ny tany e. Andriamanitra o! Antsy lava lela be iny tanana iny. Ah, ah, io fao atsatony aty amiko. Tsia! Mifona tompoko! Aza vonoina aho! Vonjeo aho dada! Ho faty aho! Isa, roa, telo! Ary toa torana sahady nefa ny antsy ary mbola tsy nitsatoka akory. Mifohaza ry kala! Inona ity? Rahavavy ve ty e? Sa Toa lasa amborona be nge tsika izany e! Aiza? Max? Raha Max ve ty le ho aza? Ohatray! Fa aiza ary tsika izany? Tokony vao niala avy any ambany avy any ange ny bandy dia tokony tonga dia kobonareo e! Mifohaza aloha ry bainina fa dodo be tsika izany a! Le zalahy ty koa a! Variana be tokoa ny tenanay dia tsy ao mihitsy e! Dia ahoana lty e? Tonga oviana? Vao tonga tamin'ny maraina teo mihitsy e! Aia? Fa ahoana lty e? Misy blem angaha? Tsisy blem letsy fa misy olana kely fotsiny e. Hum. Ary aiza aloha ny voan-dalana e? Hitako nahazo aina be mihitsy ny akambako nandritra an'izay fotoana nanaovana vacances izay a! Kozy e! Aiza! Merci an'ity aloha e! Raha resaka voan-dalana indray dia aza matahotra elah! Bobaka be eo sady misavovona be mihitsy! Efa nampoiziko mihitsy io a! Misaotra mialoha letsy ry akamako tsy nanadino a! Misaotra letsy e! Misaotra e! Otry, fa ahoana ity ra Fabien a? Inona no mampitomany an'lah ao amin'izany ka a? Miangatra elah a! Tsy azoko. Fa naninona koa ary ity bandy ity e? A? Sa voadona ara-pitiavana tany? Fa angaha koa moa le ty nanana olon-tiana ka? Zao Rafaby a, misy blem elah, tantarao amin'ny bandy le izy e, inona fotsiny ara maha mpinamana e? Tena misy blem tokoa letsy ara maximum, kôzy e! Eny e, fantatro fa misy blem elah, fa ny tsy haiko fotsiny de hoe inona le blem? An? Saraha sipa ialahy? Tsy nanao sipa izany letsy aho. An? Ka inona fotsiny tomanin'lah teo ary e? Sa marary? Misy zavatra mampiasa ny saiko izay letsy e. Mampalahelo ilay tovovavy. Ontsa letsy ny foko mandinika ny tantarany. Tena latsa-pitia ny akamako marina. Humm. Sambatra ery zao izy any fa tojo bandy tena tia azy a. Ary mangina lesy fa zany koa ve dia atao hampitomany e. Tsy eo amin'lah marina ny toerana dia me fotsiny no azon'lah atao a. Eny e. Fantatro anie fa tena latsa-pitia elah e. Fa na izany aza tokony ho faly aza elah fa tsy alahelo be tahaka izao. Sa lasa izy? Zao ary e. Ho tantaraiko amin'lah ny tantara. Mino an'lah ary ako. Saingy tsy tiako raha eto ambony tamboho eto no hitantarako azy a. Fa ahoana ry ty a? Nga misy resaka mamoafady a? Le ty koa letsy. Fiainako manokana ve dia ho ataoko ren'izao tontolo izao e? Kozy! Zao ary e. Ndao any an-tanàna dia sady maka an'le voan-dalana ianao no any koa tsika no miresaka. Ahoana, mety? Zay no tena marina. Ndao ary e. Hum, ao moa ry izy e. Sady soa ihany koa aloha fa lasa daholo ny olona tato a. Misy iresahana tsara. Ao mipetrapetraha e. Misaotra letsy e. Dia hipetraka tokoa moa izany ko. Ok. Ka eto ara ny tenin'lah fa mino ny bandy e. Sa asiana jus kely mihitsy aloha hosotroina eto sady miresaka? Le ty koa letsy dia misahirana tsy. Eo dia mody hoe misahirana eo nefa hita izao fa ny nitenenako an'izay no ela. Vazivazy izany e. Andraso alaiko vetivetika. Sady reny koa anie ity tsy tadiavina fa miandry alaina fotsiny ao e! Elah ty koa letsy tsy miova mihitsy ka. Milay tsika raha tsy miova bainina a! Ka zao letsy ny tena olako ry Max a. Mety ho gaga ihany lah saingy elah moa liana dia tsy maninona fa ho tantaraiko ihany e. Mihaino an'lah. Zao letsy e. Misy tovovavy izay hoa mantsy an'lah tamintsika le nihaona teo e. Ee, dia hoy elah hoe mampalahelo be ny tantarany. Dia inona le tantara e? Eo mihitsy tsika izao. Telo andro nisesy aho izay nanonofy an'io tovovavy io foana. Ny antony nanofisako azy no mbola tsy takatry ny saiko mihitsy hatramin'izao. Fa tovovavy iza ity izany ry bainina? Tsy haiko letsy ah! An? Humm, fa tsy hain'lah ahoana ry ty a! Ary sao dia tokony hatao amin'ilay mafana ary ity rano ity? Tsy ao mihitsy elah zany a! Sa kosa malahelo ny bandy a! Matotra aloha lah a! Resaka tena izy ange ity fa tsy vazivazy e! Elah mihitsy no tsy matotra, sipa tsy fantatra, sady amin'izay koa mbola any anaty nofy, dia izany ve lesy no atao hampitomany a! Ka zay ange le nolazaiko tamin'lah teo e! Mety ho gaga elah hoa! Nefa elah moa nisisika dia nitantara ihany ny bandy. Azafady lesy e, marina izany, alefaso ary. Voafatotra lesy le sipa. Le sipa azon'ny lany io fo a! Tsy haiko izay niandohan'ny tantara fa izy efa nenjehan'ilay biby olona tao anatin'ilay ala mikitroka be no nanomboka hitako. Sipa kely mahafatifaty be izay izy. Manja ange letsy izany ry Max e! Kôzy e! Eny e! Dia nanahoana? Tratran'ilay biby ihany izy? Eo indrindra tsika izao. Ka henoy tsara raha fa zao ny tohin'ny tantara. Dia maty izany ilay sipa? Tsy haiko. Ontsa tanteraka letsy ny foko Ramax a. Dia ho sanatria ve letsy ka maty tokoa io sipa manja kely io a? Tsy tantiko letsy a! Tsy tantiko e! Marina e! Malahelo azy mafy aho a! Inona no tokony hataoko lesy Ramax a? Te hamaly faty be letsy a! Any hoa! Tena lasa adala ny akamako marina. Rafaby a, inona ary ty ataon'i lahy ty e? Any letsy e! Andray marina. Jereo ty izy fa tena migogogogo mila ho torana mihitsy. Manoatra noho ireny voafaty ireny. Marina raha tsy ho gaga mihitsy ve ny any ivelany any raha maheno ny tomanin'i lety. Ah, oka lesy zay Rafaby a. Elah ve adala e? Nofy ange lty izany e! Zavatra tsy tena misy akory. Mafy ange lety izany nilaozan'olon-tiany izany e! Marina e! Raha mba teo anilako mantsy izy a! Raha mba teo anilako izy a! Tsisy nisompatra ohatr'izao ny fitiavanay. Inona no ataoko fa tena lasa adala ity. Indrisy. Le any mba namana tena tiako indrindra. Fa nanomboka oviana indray moa ialahy ity no lasa nifoka môly e, an? Tsy ny sain'lah akory ve mety ho vokatr'io hadalana nataon'lah io? Zao ialahy, jereo lasa adala tanteraka. Fa dia nahoana loatra lesy ry Fabien a, an? Hay! Za indray no lazain'lah fa lasa adala an? Satria tonga ny fotoana, taitra ny fitiavako dia lazaina fa vokatry ny môly nifohana an? Fa mpifoka an'ireny nga no nahafantaran'lah hatramin'izay an? Any hoa! Fa maninona angaha lah no miteny an'izany teny mandratra fo izany letsy Ramax a? Le andro fahasambarako no maty tsy hitako intsony dia mbola ampian'lah ihany ny fahavoazako an? Mafy ange izao e! Tena mafy! Ô re olona! Le any namana mba hizarana an'le olana mahazo indray ty no manampy trotraka e! Fa dia nahoana nama? Fa ahoana ary ty Rafaby a! A! Tena voadona Faby. Fa inona raha nahazo an'le ty taty e? Tsy fombany mihitsy aloha le mifoka rongony e! Teny fampiononana sy fampaherezana lesy no andrasako any amin'i ry Max a! Noho izao fahoriana mianjady amiko izao a! Mafy letsy ny onjam-piainana, tena mafy! Ary mila tsy ho tanty ny zioga ampitondrainy! Indrisy ry malala. Mbola tsy niaraka akory tsika dia lasa ianao noho ny hetraketraky ny tany a! Tsy mety kosa rangaha ny fikan-tany e! Tsy miera akory izy, tsy milay ny tany e! Aoka lesy zay ry Faby a! Tsy milay rangaha ny tany e! Inona ary ity ataon'lah ty? Ary aza mitabataba aloha fa manaitra ny mpandalo e! Aoka lesy zay a! Aoka izay. Tsy rariny letsy e! Tena tsy rariny! Tsy rariny hoa! Tsy lahatro zao amiko fa efa akasomparana mihitsy! Olon-tian'lah zao no misy mamono eo imason'lah! Elah amin'io tsy afaky ny hanao inona akory! Tsy mafy ve zany amin'lah a? Mafy letsy zany e! Tena matotra be ty! Ary maninona moa raha mody ampahereziko le ty e? Sady mampimety izy no mampalahelo ko. Tsy mitsahatra mitomany mihitsy Rafaby. Marina tsy ho gaga mihitsy ny ao ivelany io ka. Aleo rangaha ampahereziko aloha lery a. Oka lesy zay ry Faby a. Fiainana daholo izany e. Efa ampy lesy izay ranomaso nalatsaka elah zay a. Mahereza lesy bainina, mahereza. Lalana tsy maintsy lalovantsika olombelona izany. Marina tokoa fa mafy izany hoe nilaozan'olon-tiana izany, eny fa na dia hoe mbola tsy niaraka akory aza nareo. Aoka lesy izay an. Mbola eto izay afaka ny hanampy an'lah foana. Tsy irery ary tsy handao sy tsy hahafoy an'lah izany aho. Elah izay noraisiko ho toy ny rahalahiko mihitsy. Mahaiza mionona lesy fa izay no anjara. Ohatray. Io tokoa fa nangina ity. Misaotra letsy Max a. Tena namana tokoa elah. Ny tena ahafantarana ny tena namana tokoa mantsy dia eo foana n'inon'inona mitranga. Na hafaliana io na fahoriana. Misaotra letsy bainina a. Misaotra e. Eny lesy a. Dia ohatran'ireny hoe tena nisy ireny mihitsy ilay fahoriana marina. Tsy nijanona teo ilay ity raha tsy nampiononina. Raisiny ho tena matotra izany ilay tantara azon'ilay tia nofy. Hum, dia inona moa izany no ataon'lah amin'izao e? Inona moa letsy fa dia misaona aloha izany ko. Hum, hisaona hono. Izany e? Hum, ok lesy hivalona any amin'izay izany resaka izany e. Sady maty koa anie lesy ry bainina tsy hiverina intsony e. Ny fiainan'lah amin'izay jerena. Marina mihitsy letsy izany Max a. Ao fa ezaky ny hanadino azy aho na dia mafy amiko ary izany. Aleo e! Ny andro koa ity efa mihariva. Angata-dalana amin'lah angamba aloha letsy e. Misaotra an'lah foana letsy e. Efa ao tsara aloha ve elah zany e hein? Aza matahotra elah fa tsisy ahiana intsony ny amiko e. Zay. Veloma elah fa hiala aloha ny bandy e. Ndao arako. Courage foana elah. Elah ange hoa bandy milay e! He! Ary le voandalana saika adinon'lah a! Io! Eny tokoa letsy. Ay! Marary mafy izany lohako izany. Mavesatra be daholo ny vatako iray manontolo. Maty aho mama. Inona no ataoko eto? Sa efa maty ve za zany e? Dada, zandry, aiza nareo? Efa maty koa ve sa mbola velona? Indrisy. Misompatra loatra ianao ry tany. Ilay fianakaviako mahantra. Fa nga marina moa ny olona efa maty mahatsapa marary e? Ny vatako nefa toa henoko manakotsako daholo. Ny lohako marary be. Ah, tena tsy maty aho. Tsapako miaina tsara. Ary ry dada, aiza? Sanatria kosa ve efa ny finoan'ilay tsy mataho-tody iny? Tsia an! Aleo aloha hiarina eto. Fa tranon'iza ary ity e? Reraka be aho izany. Mainty daholo ny lokon-drindrina. Na ny gorodona hatramin'ny plafond aza. Sa kosa ve ato ihany ny tranon'ilay olon-doza be iny? Dia lasa aiza anefa izy? Sa lasa nivoaka any? Dia maninona koa any tsy mifatorana intsony? Ah, raha ho jereko avy etsy am-baravarankely etsy ny any ivelany any. Ah, ary toa ala. Ie. Ala mikitroka be keny ety ivelany. Raha azoko tsara izany dia trano mitokana aty anaty ala be aty ity trano misy ahy ity. Sa ve avy atsy ambadika atsy ny tanàna? Ah, ndraso rangahy hivoaka any ivelany any mihitsy aho. Trano mitokatokana mifefy bararata ity toerana misy ahy ity. Hum. Ity izany angamba ny trano fonenan'ilay tsy vanona iny. Fa iza marina ary iny e? Dia, dia ahoana koa ny fomba nahatongavako teto? Raha ny fahitako an'izao toerana izao an, toa toerana mbola vaovao be amiko ary tsy mbola nandalo teo ambany masoko mihitsy. Toerana mampatahotra sady mangingina be izany. Dia ahoana? Inona no ataoko? Handositra ve sa hijanona? Raha handositra anefa dia handositra aiza? Raha hijanona dia inona ny ataoko? Manjary lasa matahotra izany aho. Ny andro koa ity efa mihariva ihany. Dia inona re ny ataoko Andriamanitra ô? Za irery ve izany no hijanona ato? Fa lasa aiza marina ary ilay biby olona nikasa hamono ahy iny e? Dada sy zandry, aiza daholo? Dia, dia, dia raha tonga eto tokoa moa izany izy dia ahoana? Ah, misy efitra anankiray mifanila amin'ny marina ilay efitra nitoerako teo. Maninona moa raha hojereko ao e? Sao mba ao ry dada ohatra. Dia raha sanatria ka biby na ilay olon-dratsy dia, dia ahoana? Shii, izaho koa izany. Aleo rangahy jereko ao a! Izay lalany any lalana. Maizina sahady ny ato an-trano amin'ilay izy miloko mainty daholo. Matahotra aho. Aleo tsapatsapaiko ny rindrina. Ah! Nisy zavatra voadakako teo. Inona iny? Zavatra kely toa miendrika vato aratra izany. Satria toa henoko nikorisa mafy ilay izy vao voadaka. Andraso iny nokarohako fa tsy lasa lavitra iny teo. Andraso. Aiza izy teo? Ity kosa angamba. Hay nidona tamin'ity rindrina ity ilay izy. Inona ity? Ohatry ny hoe jiro fanao am-paosy izany ny fahatsapako azy. Eh, ity vao tsapako ity angamba ny famelomana azy, raha tsy tsindriako. Zay, io tokoa fa mirehatra. Misaotra an'Andriamanitra. Ary ao hoe hotsiroviko ny manodidina. Io ilay varavarana makatsy amin'ilay efitra ambadika. Ndraso e! Ty. Ary toa mikatona fotsiny izy izany. Ho voaina ve? Inona re no atao e? Aleo rangahy voaina a! Zay. Ah! Hay ve ka lakozia ny ato e! ve izay Rafabo izay e? Humm! Io tokoa fa mivoha ny tranon'i Ledala ka! Ndraso Dodom! Ody e! Aiza bainina a! Maximum ihany! Ah, ny akama marina! Dia ahoana aloha ity? Mandrosoa lahy a! Mandrosoa! Humm! Salama tsara tsika ka! Hitan'lah amin'izao! En forme tsara! Sa ahoana hozy ialahy? Hitako amin'izao mihitsy letsy e! Ao mipetrapetraha lahy. Misaotra lesy. Inona e? Toa taitra be nareo izany e! Ary inona ary ity mandinidinika be ny manodidina ity e? Ohatran'ireny hoe mbola tsy taty ireny le tiako. Fa ahoana Rafaby a? Hein? Ny inona e? Ka ty ze jeren'ny maso toa mainty avokoa ko hein? Hay ve e! Zao indray no mba tiako ko! Fa ialahy ty ve aloha ao tsara e hein? Za indray le fanontaniana. Fa ny bandy ve izany tsy manan-jo ny alahelo mihitsy e? Ka nanomboka oviana indray ary ialahy ty no nanaraka thème ohatr'izao ka? Tena niova mihitsy tsika tato ato zay a! Kôzy e! Raha le loko mainty no tsy azon'lah a, dia zao. Dia mbola misaona aho anatin'ny iray volana. Za indray elah, efa hoe nofy fotsiny iny hoa fa tsy tena izy. Fa dia nahoana loatra lesy ialahy no lasa niova be ohatran'izao a? An? Tsy nampoiziko mihitsy. Malahelo aho anefa milaza amin'lah fa za io amin'izao efa manomana ny valifatiko sahady. Inona tsara hoe Rafaby? Tena mihevery ialahy tena. Hamaly faty ahoana? Dia hamaly faty an'iza? An? Sao lesy dia mba efa tsy rariny intsony a! Marina e! Mendrika ny ho valiana faty letsy izay nahatonga an'izao fahoriana nianjady tamiko izao ah! Nga heverin'lah vita moramora ny aim-badiko nalatsany? Amin'izay teo ambany masoko mihitsy. Humm! Dia inona izany no ataon'lah ka? An? Nga hitan'lah ny toerana misy an'ilay mpanao ratsy? Eo indrindra tsika izao. Izay mihitsy izao ilay olana. Ary ialahy ary sao dia mba afaka manampy ahy? Amin'inona io? Ka amin'ity valifaty ity fa inona indray ary e? Tsy ho vazivazy ity fa tena efa voadona marina ny sain-dRafaby. Dia inona no ataoko? Sa ho entina any amin'ny fitsaboana marary saina? Io ve hanaiky an'izany io? Lasam-borona be ange Ra-Maximum izany e! Sa mbola variana mitady aleha vahaolana? Aiza e! Ary aleo mody tambatambazana fa sao vao maika hanampy trotraka raha toa ka anontany eo foana. Humm, tena tsy hitako lesy ze hevitra. Le toerana koa moa tsy hay hoe aiza ko. Hitako ny hevitra bainina a! An? Inona ny hevitra hitan'lah? Le lobolobo. Tsy, tsy azoko. Lobolobo ahoana e, hein? Le lobolobo nefena an'le sipa letsy e! Le tamin'izy nisy nanenjika. Humm, indrisy lesy ry Faby e! Zao sisa ny nifaran'lah. Ahoana lesy ny fomba ahafantaran'lah hoe ty le lobolobo a, hein? Eraky Madagasikara, eny hatrany ampita anie lesy ka mety hisy lobolobo daholo e, hein? Zany tokoa ve letsy? Humm, aleo lesy Rafaby hijanona any zany resaka zany e! Zavatra tsy mitombona mihitsy anie zany e! Raha azoko tsara izany tenin'lah zany dia tsy mitombona le famonoana? Zany hoe tsy maty zany izy? Nefa ange letsy dia teo ambany masoko roa zao mihitsy ny namonoany azy e! Humm. Ahoana re ny fomba hanazavako an'ity fa nofy anie ireny fa tsy tena izy e. Ah, zao lesy Rafaby a. Ia. Ndao mihitsy aloha tsika sy ialahy hivoaka kely any ivelany any. Mila maka rivotra mihitsy ialahy io. Mijaly letsy aho bainina. Kôzy e, saingy tsy hitako izay hatao. Marina e. Eny e, tsapako mihitsy ange izany e. Ka zay nge no tokony hivoahana kely any aloha e! Sady raha mijanona ato ialahy mety hanahirana ihany. Ndao ary letsy e! ity ny andro. Natory be aho ka tsy tsaroako intsony izay zava-nitranga omaly. Ary ndraso i Arineto. Tena tsy naninona aho. Za nefa natahotra be ihany hoe za irery ve no hatory ato. Aleo aloha vohaina ny varavarankely. Zay. Ary tena efa mazava be kay aty ivelany aty. Dia mba amin'ny firy marina moa izany izao e? Fa ny tena nahagaga ahy koa dia hoe naninona ary no efa feno sakafo isan-karazany tao an-dakozia? Ohatran'ireny hoe zavatra efa nomanina izany izao zavatra iainako ato izao. Tsy nisalasala mihitsy koa aho nahandro. Fitaovana koa moa nisy rahateo ko. Dia inona indray izany izao no atao? Malahelo an'i Dada sy Zandry aho izany. Mba aiza marina ary izao misy anareo mianaka e? Mbola any ve sa sanatria efa maty? Ny zavatra tsy mbola azoko koa hatramin'izao dia hoe inona ary no tena tanjon'iny biby olona iny e? Raha ny fahafatesako no ilainy, naninona no tsy novonoiny? Maninona koa no ajanony irery ato? Dia mba lasa aiza marina ary izy? Inona re Tompo no ataoko hialako eto sy mba hahitako an'ireo fianakaviako e? Hmm. Andeha handro sakafo maraina aloha fa kibo koa no maty tsy mba lamosinako. Henjana ity. Masaka aloha izay ny vary sosoa. Inona indray re no atao hilofako an'ity e? Ah, hitako. Ndraso fa ohatran'ny nisy atody izay kay tao anatin'itsy harona mangamanga mihantona itsy. Tadidiko tamin'ilay izany savasava tao omaly. Ndraso. Reto. Andriamanitra ô, inona izany? Latsaka hatramin'ilay atody tety an-tanako mihitsy no nianterako. Inona ilay zavatra nidoboka be teo? Avy atsy ambadika atsy izany. Aza hitako ka ilay olon-dratsy. Dia ahoana? Dia raha izy tokoa dia inona ny ataoko? Izay izany vao niverina ilay tsy vanona iny. Ho faty eto aho marina. Hitako ny hevitra. Andraso alaiko itsy antsy itsy dia andrasako eto am-baravarana eto. Vao miditra eo iny tonga dia tsatohako amin'ity antsy ity avy hatrany. Ary aleo hifitsaka tsara eto. Sao. Ary lasa aiza? Toa tsy niditra akory. Sa kosa miandry ahy hiditra ao? Sanatria anie izany. Aleo samy ho eto. Efa ela ihany izay nijanonako teto izay fa toa tsy nisy nipoitra mihitsy. Ary sao dia mba nanatitra zavatra fotsiny ary izy dia lasa niverina indray. Sa sao kosa dia mba biby no tafiditra ato. Ary maninona moa raha jereko ao e? Tsy halako ety an-tanako ety mihitsy aloha ity antsy ity fa tsy hay izay ao tsinona ko. Isa, roa, telo. Ary toa tsy hisy olona akory. Hay marina, kay moa varavarana mivoaka any ivelany ary mbola tsy mivohaiko akory. Ndraso hojereko mihitsy aloha. Ie, mbola amidy avy aty anatiny tsara ity varavarana ity. Dia inona izany ilay zavatra nidoboka teo? Fa inona marina aloha ilay zavatra voadakako teo e? Ny hijery an'ilay varavarana fotsiny koa no nahamaika ahy. Hay ity zavatra ity. Vata kely maintimainty. Ary tsy mbola hitako mihitsy ity an! Ity izany angamba ilay zavatra nidoboka teo. Dia iza anefa nanao an'ity teto? Sa kosa mety natsipiny avy etsy am-baravarankely? Vata ihany ary ity. Draso sokafana ahitana an'izay ao anatiny. Zay. Inona ny ato? Taratasy ity. Ie. Taratasy fotsiny kay ny tato. Draso hoe hosokafako ahitako izay voasoratra ato. Andriamanitro ô! Soratra nosoratana tamin'ny rà. Inona no dikan'izao? Mahatahotra marina. Andraso efa kiana. Miarahaba anao ny ela. Inoako fa salama tsara ianao. Mety ho taitra avy hatrany anefa ianao raha mahita an'ity soratra ity izay nosoratako tamin'ny rà. Midika izany fa zava-dehibe amiko ny rà. Izao ny ela, tonga ny fotoana. Tadidinao ianao ilay niteny hoe aza vonoina izahay fa ataoko daholo izay zavatra angatahinao ho takalon'ny ainay? An! Tsy novonoiko tokoa nareo satria mbola misy ilako anao ry ny ela a! Ary tsy maty izany ny dadako sy ny zandriko. Misaotra anao Andriamanitra. Dia inona anefa ilay antony ilany ahy? Andraso. Mijaly aho ny ela. Mila ny fanampianao aho. Izay indray ilay tsy azoko. Mijaly hono izy. Ilaiko ho fitaovana iray hamelona ahy ianao. Ary ho mandrakizay izany. Tsarovy hatrany fa ny takalon'ny aina dia aina ihany. Aza matahotra fa tsy haninona anao aho raha toa ka tsy mivadika amiko ianao. Tsarovy nefa fa eo am-pelatanako tanteraka ny ainareo telo mianaka, noho izany, raha tianao ny hahavelomanao sy ny ankohonanao dia ekeo izay rehetra ampanaoviko anao. Ah! Tena voafatotra tanteraka izay ity. Fa tena ahoana loatra re e? Kay kosa e! Fa ahoana ry zoky e? Hein? Tsy mijery lalana mihitsy nge nareo zany e! Mandona be fotsiny! Ah tena azafady ry se fa variana be tokoa aho, miala tsiny e! Ah fa tsy raha Fabien ve ty e? Max, hay ve elah ihany ty e! Tena azafady letsy fa variana be koa aho. Tsisy bedy zany bainina a! Fa ahoana ry ty Rafaby a! Hein? Hatramizao ve? Tsy zany letsy fa reraky ny asa koa za io de tsy ao mihitsy ny saiko a! Mitandrema ihany lah bainina a! Raha bandy hafa angamba nifandona tamin'lah teo, marina raha tsy naratra teo mihitsy elah. Ka nga hita letsy fa rehefa reraka ange ny vatana de tsy ao mihitsy koa ny saina e! Any ka lasa manaotao foana indraindray. Calme ihany a! Hein? Ary andeha ho aiza elah zany? Ndeha hody aho io e! Hein? Fa nga tsy miasa hariva? Nangataka ny hody mihitsy aloha letsy aho fa tena reraka be koa. Nga niasa alina indray letsy any omaly? Tsy efa isan'andro ve moa letsy e? Hum, ary elah ty moa zany avy aiza e? De ho aiza? Avy nanatitra entana tao amin'ilay bandy akama avy any Toamasina iny anie izy e. De hody zany elah io zao? Ie. Fa ahoana, misy drafitra angaha? Sao dia tokony hanala kely ary? Mety izany e! Dia aiza? Ohatran'ilay mahazatra ihany ka! Atsy amin'ny Ranoro. Ohatran'ny mafana koa letsy ato anaty bar ato izany ka! Ndao rangaha ho atsy amin'ny latabatra atsy ivelany atsy e! Ao izao tena ohatran'ny mangatsiatsiaka. Sady ry zalahy ato koa mitabataba tsisy hakana fafiny mihitsy a. Marina izany, ndao ary e. Hifindra kely atsy ivelany atsy fotsiny izay Ranoro fa mbola tsy ala akory e. Aleo eto ary e. Aty letsy mba milamindamina tsara. Hum, fa hono tokoa Rafaby a. Hoe ahoana lty? Elah ty marina moa zany de tsy mba mieritreritry ny hanambady mihitsy e. Ohatran'lah ihany za ko. Za raha mba efa nanan'olon-tiana ihany saingy efa maty e. Fa elah? Aiza ity mba olon-tian'lah? Aleo aloha hijanona amin'izao ihany ny bandy e. Sady tsy mbola nahita an'le tena ho anjara koa angamba. Miteny an'izany lah? Hum, fa misy inona? Fa angaha tsy raikitra indray ny an'i Lasy Berthe? Berthe iza lty? I Berthe be letsy e! Ah, i Berthe coupe garçon ve? Ie! Tena mirevy an'lah nge letsy iny sipa iny e! Marina e! Ataoko inona koa ze iny? Sipa mikorontan-tsaina be iny. Aza atao lany izany kosa letsy izy e! Ah! Saro-posaina ny an'lah. Ny amin'inona io? Tsy hitan'lah ve iny miakatra avy any iny e? Iny! Iza? Ny ankizinareo ko! Le ty koa lesy. Sady manao manjamanja izy izany a! Ry lanitro ô! Ty paozy marina! Mahatsiravina ity izy. Maninona an'lah indray izao ny paoziny ka? Zao ve ko! Mitakosina be ohatran'ireny gitara ireny ny endriny saingy miorirana. Poa! Aza mampiomehy letsy ka! Saika tsara ihany izy ity fa nisy nandona tamin'ny rindrina angamba ny tarehiny ka! Raha tsy nisy namosavy ako, iny ve no iarahana? Ary mangina aloha lava ity manantona ity izy e! Le ty kosa, ndao hiala ka! Elah mihitsy izao no tadiaviko Rafaby e! Fa misy inona lty? Sady tonga maraindraina mihitsy izy izany a! Raha tara kely teo lahy tena tsy nahatratra ahy teto a! Hay marina moa miasa ialahy androany e! Hum, ka ndao ary sady handeha dia eny an-dalana no miresaka e! Aleo ary tsika sady hisotro kafe etsy no miresaka e! Za io koa mantsy izao mbola tsy nisakafo maraina. Sa ahoana? Ndao ary e, mety izany e! Hum, ka inona ny atao an'lah? Ny ahy madama ataovy kafe tapany tsotra. Ny ahy ataovy ronono e, misy ronono ve? Hay tsisy e. Ataovy dite ara ny ahy azafady e. Atao tsotra sa misy ronono? Atao tsotra sa ampiana ronono ahoana madama? Fa angaha misy ronono indray? Le ty koa letsy. Aza manadala mpivarotra eo letsy fa. Mba ampio mofo gasy telo ange ty madama azafady a. Sangisangy izany e. Ataovy tsotra e, de mena kely roa madama a. Hum, mazotoa lahy. Misaotra letsy e. Ie. Ka inona amin'izay le resaka tian'lah atao amiko ary e? Sady mihinana ihany tsika no miresaka fa. Hum. Ka zao lesy e. Naharay antso avy amin'i Radadabe ny tao an-tanàna. Le hoe Dada Rambelo ve? Ie. Tsy salama hono ny biby fiompy any ambanivohitra any dia nanafatra izy mba hanaterana an'io fanafody io faran'izay haingana any satria efa manomboka miparitaka be ilay aretina ary tena mandripaka be. Aiza marina moa ilay ambanivohitr'i lisany e? Ampitaka ny anaran'ilay toerana. Ampitaka? Hum, lavitra be izany a! Eo Andriaka no mivily miankavia. Tonga dia lalan-tany foana mandra-pahatonga any. Nefa tsy efa eo amin'ny 30 kilometatra eo ho eo iny e! Ary dezaka be izy izany an! Fa angaha dia tsy mba nisy nanamboatra mihitsy ny lalana e? Ohatra hoe mba natao vato? Ka za koa anie lty efa ela be zay tsy tany e! Fa ry dada no nahenoako sioin-dresaka kely zay tamin'izy tany farany fa hoe ohatran'ny efa nisy nanamboatra hono iny lalana iny. Hum. Dia inona izany hitadiavan'lah fanampiana amin'izany ary e? Hum. Ka eo indrindra isika izao. Sao mba afaka miaraka amiko aloha ialahy e? Manainga rahampitso isika. Tena hoe rahampitso mihitsy ve? Ka tokony androany mihitsy ara fa adinoko moa ny nampandre an'lah omaly hariva ko. Sady mba hafa koa nge le misy namana makany e. Ka ahoana afaka ialahy? Tena tsy afaka aho Ramax raha rahampitso a! Fa ahoana ry ty a? Nisy blème koa nge tao am-piasana omaly a! Ah, fa nisy inona indray? Nisy entan'ny orinasa tsy hita omaly. Tsy fantatra anefa izay naka azy ka tsy maintsy atao famotorana daholo ny mpiasa rehetra rahampitso. Fa maninona no tsy natao omaly ihany na hoe androany fa rahampitso mihitsy e? Ka rahampitso vao ho avy aty ny lehiben'ny orinasa e! Dia ry zareo mihitsy ny hiandraikitra an'ity raharaha ity. Zany ve ry bainina? Dia tsy afaka miala eo zany lah? Hum, mazava ho azy zany ko. Ko raha iny ihany tsy hiakatra rahampitso, tsy tonga dia ho raisim-potsiny e! Zay aloha dia marina e! Hum, tsy anjara zany ny antsika roalahy ny hiaraka handeha rahampitso ko. Ny asa koa tsy azo atao ambanin-javatra. Zay letsy ilay miasa amin'ny orinasa. Tsy maintsy hajainy izay fepetra apetrany. Za anefa tsy maintsy mandeha rahampitso satria hain'lah ihany fa efa miparitaka be ilay aretina ka sao ho tara loatra eo. Hum. Vonjeo ihany izay azo vonjena aloha e. Amin'ny manaraka angamba raha sitrapon'ny Tompo tsy maintsy mbola ho any ny bandy. Sady mety milay izao any a. Hum, ahy kosa mba efa vita tsara ity lalana ity ka. Enga anie mba tsy hifarana tapa-dalana fa ho vita hatrany an-tanàna. Misaotra an'ireo nanao azy aloha e. Dimy taona lasa izay no nandehanako taty farany. Mba efa misy trano vitsivitsy ihany ny sisin-dalana, tsy ohatran'ilay taloha nangina be. Humm, eto ilay lalana manevaka raha toa ka handeha tongotra. Eh, mbola reo ilay manga roa maniry miendrika vavahady kely. Efa antitra tanteraka izy ireto. Oay aty e! Eh, tena vaky ilay pneu aloha. Variana nijery an'ilay manga naniry koa aho dia tsy nijery lalana ko. Tsy nahita fa hay nisy vatan-kazo teo anoloako. Ka hay marary ny lamosiko marina mafy. Dia ahoana ity bisikileta simba ity? Za anefa tsy nitondra fitaovana. Dia inona no ataoko? Inona moa fa dia tsy maintsy mandeha tongotra izany? Dia ho atosika hatrany an-tanàna ve ity? Hum, nefa ho atao aiza moa e? Hum, aleo somary hafainganina ihany ny dia fa sao ho tratra alina ety an-dalana ety. Amin'ny firy marina moa izao e? Ndraso jereko amin'ity finday ity. Amin'ny enina ora sy sasany hariva. Hum. Ohatra, efa loa-badiko ity finday ity izany. Marina ity tsy ho faty raha izao. Efa menamena mihitsy ny bara. Hum. Tsy maintsy manitsy ato izany amin'izay koa mba vetivety dia tonga any an-tanànako. Mety amin'ny sivy ora alina any ho any koa mitontona any raha izao. Tena reraka aho zany. Hum. Aleo aloha asiana fakana aina kely eto ambody hazo eto fa tena henjana le nanosika an'ity bisikileta ity niakatra tatsy amin'ilay fiakarana tatsy ko. Valaka. Efa manomboka maizina koa ny andro. Ny finday saika ho atao jiro nefa ity maty. Nefa ity alina ohatran'ny ho maizim-bolana izany. Mbola mba tadidiko aza ilay lalana manitsy taty ko. Tsy dia nisy fiovana firy kosa aloha ilay izy e. Oay! Ny sofiko ve no lalodalovana e? Toa ohatran'ny mahare feon'olona mitomany mitoloko hafahafa ange izany e! Ary tsy lavitra eto. Ry lanitro, mpamosavy sahady ve sanatria? Sa iza? Biby? Aa! Nefa tena olona raha izany feo heno izany ka. Ohatran'ny mitady hatahotra anie za izany e. Raha matotoa sanatria. Maninona anefa tsy aty no miseho? Aa, za koa dia maniry loza. Poa, aza misy anie izany. Dia inona anefa no atao e? Tena tsy mitsahatra mihitsy ilay feo. Sa ve ho jereko any e? Ah! Toa vatsy ambany atsy raha ny fandrenesako an'izany feo izany ka. Dia raha sanatria anefa ka olon-dratsy? Hum, mivonoana ialahy Ramax fa tsy maintsy atrehana aloha izany e. Sao mantsy ka olona mila vonjy ny ao. Dia raha mifanohitra amin'izany dia ahoana? Sa ny lalana mody no asiana olona? Aa, nefa toa tsy mandry ihany ny saiko ka. Ary aloha no somary mitsaitsaika moramora ihany. Ny kibaiko io ety an-tanana foana. Tsy hay mantsy iaoko. Tena ato ambadika ity vodihazo be ity izany feo izany ka. Andraso aloha hiodinako moramora avy aty. Nefa aloha aloha tsikolovina kely ihany fa tsy hay izay miandry ao a. Zay. Io tokoa ny elah. Tena ity mitaody vodihazo ity. Tsy henony akory ny famindrako manatona azy. Ny tomaniny ihany no tohizany. Andriamanitra o! Tena vehivavy ity raha izao fipetrany sy ny volo lavany mandrakotra ny vatany izao. Vehivavy iza? Dia inona no ataony eto amin'ity andro efa alina? Sa bedy tany an-tranony tany dia miafina aty? Ary mety misy tanàna zany eto akaiky eto? Tsy mitraka mihitsy izy marina. Tsy fantany mantsy fa misy olona anie eto akaikiny eto. Ary maninona moa raha somary doniko kely amin'ity hazo ety an-tanako ity e? Andraso. Eh, eh, eh. Monareo tompoko, fona ao fa tsy handositra izany aho. Tsy manana eritreritra ny handositra izany aho tompoko. Mba ho aiza moa e? Fona re. Asa vonoina ao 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 fa tsy tsy hiala ao intsony aho. Fona e. Fona. Tsy azoko. Mifona. Tsy handositra. Jereo ity izy fa tena mitalo miakohoka sy mitomany eto anoloako mihitsy. Fa naninona ary ity tovovavy ity e? Sa mety nisy saika hamono dia nandositra? Dia heverin'ny fa olon-dratsy an! Ô ry tovovavy a! Fa inona ity mahazo anao e? An? Ao mitsangana aloha fa aza mikohaka tahaka izao eo. Ao, ao, raiso ny tanako. Fa, fa iza ianao? Fa, fa angaha tsy ianao ihany ilay olon-dratsy naka an-keriny anay? Ahoana tsara? Naka an-keriny hoe? Ah, tsy olon-dratsy izany aho e. Ao, ao aloha fafako ny ranomasonao e. Tena mbola maizina amiko aloha hatreto ny tantara. Olon-dratsy hoy. Fa malefaka kely mahafatifaty ny tanany. Ary dia somary maizina aza ny andro dia tsinjoko eto sahady fa tsara tarehy kely ity sipa ity. Fa, fa toa tsy miteny ianao. Fa tena tsy ianao marina ve ilay olon-dratsy e? Ka raha izany, iza izany ianao dia avy aiza? Inona ny ataonao aty amin'izao alina izao? Max aloha ny anarako e, avy any Tana. Hanatitra zavatra any ambanivohitra aho io. Tsy maintsy nandalo tamin'ity ala ity nefa rehefa handeha ho any. Rehefa mandeha tongotra moa izany e. Nitondra bisikileta ihany aho fa vaky ny kodiarana aloha dia tsy maintsy nandeha tongotra dia naleoko nanisy taty. Iny za naka aina kely iny anefa nahare feon'olona nitomany dia narahako. Dia izao, izao nahita anao izao. Vahiny koa izany ianao? Ee, fa hono hoa, misy tanàna izany eto amin'ny manodidina eto? Za io koa mantsy efa ela no tsy nidina taty ka tsy haiko izay fivoarany. Tsy haiko. An! Fa tsy hainao ahoana e? Fa angaha tsy avy aty ianao? Tsy avy aty izay. Tsy haiko intsony. Voafatotra tanteraka aho. Fa ahoana koa ary izany e? An! Ary aoka aloha izay ilay ranomaso fa soa harary eo ianao e. Izao an! Tantarao amiko tsara ny zava-drehetra ahafahako manampy anao ry iza marina moa? Azafady, ny ela ny anarako. Tsy haiko izay tena marina fa izao ary ka henoy tsara. Raha azoko tsara izany dia tsy avy aty ianao fa io olon-dratsy io no nitondra anareo taty e? Dia hatramin'izao izany mbola tsy hita izay misy an'ireo fianakavianao sy ilay olon-dratsy? Ie. Maty any ny dadako sy ny zandriko ry Max a. Hum. Ary aoka amin'izay aloha ilay ranomaso e. Tsy ahitana vahaolana izany. Fa raha araka ilay fitantaranao teo anie dia hoe mbola tsy maty ry zareo hozy ilay olon-dratsy e. Tsy haiko intsony e. Oay! Inona izany? Matahotra Max a! Mangina aloha e! Matahotra aho! Mangina aloha! Ary andao aloha hiafina atsy ambadika itsy hazo itsy. Toa tsy lavitra mantsy izany feo izany raha ny fahenoako azy. Avia aty. Etsy, etsy ny tananao ho tantanako dia araho moramora. Zahy. Eto mahatazana tsara na dia somary maizina aza raha sanatria ka misy olon-dratsy tampoka. Tsy dia mpiala koa mantsy eto. Ny ela, fa maninona ndry no mangovitra e? Matahotra. Aza matahotra fa eto anilanao aho. Misaotra Max a. Mety ianao angamba ilay nirahan'Andriamanitra hanavotra anay. Ok aloha izay e. Zay fa miha manatona aty ilay feo mikorovodrovoka. Famindran'olona sa biby izy izany e? Oay marina! Tena fikirin'ny ela mafy be izany tanako izany. Mahafany ery. Toa lasa tiako sahady ity sipa ity na dia mbola manjavozavo amiko aza ny momba azy. Ny ela Hay alika ny endriko. Allez! Andraso torahako. Inona ity? Manapaka lalan-drà fotsiny, ohatry ny alika. Hita fa alika ko ohatry ny alika ahoana ary? Dia inona no ataontsika ry Max a? Ny andro ity efa alina be. Aza ilaozana intsony aho Max a. Kay marina. Tena tiako be ny mino an'ilay feo miantso ny anarako hoe Max. Max hoa! Fa maninona ianao no tsy miteny e? An? An? Eo am-pandinihana mihitsy aho io e! Sanatria ry ny ela ny hamela anao irery eto izany a! Tsy kisendrasendra ny fankahitantsika teto, noho izany izay misy ahy dia tsy maintsy misy anao ihany koa, ary tsy maintsy ataontsika izay hahafahanareo amin'izao fatotra izao. Misaotra indrindra Max a! Tena nofihininy be aho marina. Reko toa hafahafa be izany ny fitepin'ny foko. Marina mafy moa. Ah, fa zao ny ela. Hoe ahoana letsy? Humm, tsy maintsy matory eto aloha tsika anio alina. Dia rahampitso maraina hita eo izay hatao. Maninona? Eto ve no hatory? Ah, marina raha mba hisy torimaso vanona eto, matahotra aho ry Max a! Humm, ndry no matory ka. Marina e! Za kosa miambina ndry. Tsy avelako hisy hikitika an-dry izany eo. Izany e! Misaotra tompoko. Maraina sady ny andro. Oay le ty e! Kay ve ka manja be ohatr'izao ty Nely ty e? Zay vao tena hita tsara ny endriny fa mazava ny andro. Ary soa mba le zana-javatra ireny ary ity zipo ity e! Sss! Tsy misy iraharaiko an'izany rangaha. Ary aleo aloha tsy tairina. Kay! Mahafatifaty be ery izato izy marina mafy. Ndraso aloha horohako kely ity takolany malefaka be ity. Mamy! Ary aleo koa miarina eto amin'izay fa tsy ndeha haka an'ireo entako ary aho. Oay, efa maraina kay ny andro. Ah, ary toa tsy eto Max. Fa lasa aiza? Fa nga moa tsy niara-natory teto izay? Dia ho sanatria ve ka nofy fotsiny ihany daholo ireny? Tsia. Ary fa tsy ilay kibay nampiasaina omaly ve ity miankina amin'ny vodihazo ity e? Ie, izy mihitsy ity. E, e. Ah, mama! Inona ary ity taitatra be ity? Tena taitra be mihitsy aho marina e! Maninona izao raha tsy manaitra ohatr'izany? Mahatsiravina! Kay! Marary ange izany ry Nely e! Jereo fa mivanditra be mihitsy ilay sandriko. Kay! Eny e! Fa saingy efiako satria tiako. Ka saika tapaka hatramin'ny lalan-drahako mihitsy nanaovanao azy. Izany? Ie. Azafady ary e! Ao fa tsy hamerina intsony aho. Izany an! Ary avy aiza izany ianao io ka? Gaga be aho tsy nahita anao teto akaikiko. Noheveriko fa nofy daholo indray ireny niainako alina ireny. Loza ange ry Nely e! Fa misy inona? Ka tsy eo intsony anie ilay entako e! Ilay sakaosy sy ilay bisikileta. Andriakiako io! Izany ve ry Max? Dia ahoana? Nisy naka tao ve? Tena tsy haiko akia. Tsy eo amin'ilay hazo nanakinako azy intsony ilay izy. Nefa dia any amin'iny sakaosy iny daholo ny taratasy momba ahy, ny vola, ary ilay fanafodim-biby nafaran'i Dada Rambelo. Ihany koa. Ary adinonao marina ny naka azy omaly. Ka tsy tao anatin'ny saiko intsony re izany e! Nijery anao no nibahana tato an-tsaiko, hany ka tsy tsaroako intsony. Dia inona no ataontsika ry Max? Ka inona moa fa tsy maintsy manohy ny dia mankany amin-dry Dada Rambelo aloha izany tsika. Dia any indray hita eo izay hatao. An? Isika ahoana? Za ange ry Max efa voafatotra ho ahy e! Tsy afa-miala eto intsony aho. Sa tianao ho faty ny raiko sy ny zandriko? An? Ny ela fa ianao ve adala e, an? Ahoana ny fomba eritreretako an'izany hoe za ange dia ianao ajanoko eto? Ny ela, zao an, na tsika miara-maty na tsika miara-velona. Fa ahoana? Humm, satria tiako ianao. Max. Eny ravako. Matoa tsika nampeo amin'Andriamanitra taty anaty ala taty dia misy antony ao. Mila ahy ianao, za koa mila anao. Ka tsy aloha loatra ve izany e? Nefa misaotra Max a. Izaho koa tia anao. Nofihin'ny mafy aho. Toa tsapako sambatra ery izy. Na izaho koa ary. Ka zao ny ela. Eny akia. Andao tsika ho any amin'ilay trano nitoeranao zao. Dia ahoana ilay entana very? Avela any ve? Hum, aleo iny hijanona any e. Izay hamonjena anareo aloha izao no ataontsika. Sady mety tsy hita intsony ange iny e. Vonona ny hanavotra anay ve ianao? Eny ravako. Vonona na dia efa sasa-miandry hafatratra aza Dada Rambelo any an-tanàna any. Misaotra indrindra Max a. Hum, ary andao hanainga amin'izay sao ho tratra atoandro be eto ko. Ary ndry ity marina ve tsy noana aloha e? Tsy noana aho ka. Fa ianao angaha noana? Ee, omaly atoandro aho izao no nisakafo farany. Ndao ary e. Ao fa rehefa tonga any an-trano tsika dia ho karakaraiko be ny malalako. Izany an? Kozy! Milay izany! Io ve ilay tanàna ry Nela? Ie. Tao any najanon'ilay tsy vanona iny. Hay ve misy. Trano tsara tarehy ohatr'izao aty anaty ala be aty e! Milay kosa a! Max koa o! Trano mampatahotra be io sady mangina be ko tsara tsara. Ah, mandrosoa ianao. Zoko, voadidina bararata, ny tafo tafo fanitso, ny trano vita amin'ny lalotra tsara. Ohatran'ireny trano any an-drenivohitra ireny izato izy ko. Milay ka! Fa le izy mitokatokana ity izao no olana. Mba tamin'ny fomba ahoana akia no nanorenana an'ity trano ity? Raha izao akora nampiasaina izao mantsy mety nafarana avy any an-drenivohitra mihitsy. Humm! Mba nahavita ihany izay tompony ka, marina e! Toerana efa voaomana izao raha ny fiheverako azy ry Max a! Voaomana? Tsy azoko. Ka matoa aty anaty ala be aty no nisafidian'ny tompony hanorenana azy dia tsy tiany hisy hahita izany ko! Izany hoe toerana fanaovan-dratsy? Ah! Marina tokoa izany. Ary mino marimarina aho fa tsy vao izao izy no nanao an'izao efa ela. Dia aiza anefa ny fandraisana andraikitry ny fanjakana e? Ny mpitandro filaminana? Ka tsisy mahafantatra ko! Izay ange ilay noteneniko taminao hoe voafatotra tanteraka izay e! Humm, za indray ndry! Ok izay aloha le ranomaso. Tsy maintsy tafavoaka velona ato nareo. Amin'ny fomba ahoana? Efa nisy hevitra hitako izay e. Ary aza matahotra ndry fa tsy hamela an-dry irery izany aho. Eny ary e. Ao aloha e, mandrosoa ato an-trano. Ao, midira. Mipetrapetraha letsy a! Tonga soa ato an-tranon'ny fahavalo. Ndry koa, fa angaha tsy tranonareo indray e? Inona? Tranontsika mantsy e! Tranonao irery. Dry, inona ary ity? Izany koa ve dia ahatezitra e? Tsia, mahatsiravina. Azafady ary e! Ndry koa mora tezitra, ao fa tsy hamerina intsony aho e! Izany an! Avelako aloha ianao fa andeha hikarakara sakafo vetivety any an-dakozia aho. Io ny fandriana dia maka aina tsara. Ary maninona raha miaraka mikarakara dia avy eo miaraka maka aina? Samy reraka izao ihany ko! Ndao ary e! Mba nahafinaritra indray iny toritenin'i Dadapasy androany iny an! Tafiditra be mihitsy ny tenanay e! Tokony mba ohatran'ireny foana isak'alahady ka! Hay marina moa tsy mahandro sakafo atoandro intsony e! Za koa tsy tsaroako intsony hoe efa nihinana tany amin'ny hotely aho teo. Inona moa izany fa dia efa maka aina avy hatrany izany ko. Tena tsy ampy mihitsy rangahy ilay fakana aina. Aiza ve ka. Alahady hariva vao mba misy andro hakaina aina kely. Rahampitso dia efa hikatroka indray. Za koa ity dia efa fotoana kely hakana aina ity mbola laniana amin'ity fisahan-tsaina amin'ny zavatra tsy ahitam-bokany ihany. An! Fa iza koa ary izany mandondona izany? Sady dodona be ery izy izany an! Ry lanitro ô! Fa misy inona ary? Tongava any an-trano izao dia izao fa misy vaovao ratsy ao aminay hoy ny zandrin'i Max tonga teo. Tsy maintsy maka aloha izany izao ko. Fa misy inona ary e? Aza hitako marina. Ndraso hanidy trano vetivety dia hiala. Mba henjana koa izany ka. Tratry ny lozam-pifamoivoizana nody avy any am-piasana iny hono Rakotorainy Max. Tena voa mafy araka ny fitantaran'ny vadiny teo. Tena very raha be ary tsy maintsy i Max ihany no vahaolana haingana indrindra. Ndraso hoe aiza moa le adiresy sy ny drafitry ny lalana mankany ampita ka nomen'ny renin'i Max teo. Tsy maintsy manainga rahampitso dia rahampitso ihany aho maka an'ilay zalahy iny any. Fa naninona koa ary ny finday an'i iny tsy mandeha e? Efa hatramin'ny omaly hono tsy tratra antso mihitsy izy. Efa renoka be Max. Za nefa tsy mety mahita toro mihitsy. Fa maninona ary? Ah, Andriamanitra ô, inona izany? Ary iza kosa manampina ny vavako izany? Maman! Chut! Ny ela, aza mitabataba aloha e! Za ihany ity. Max, fa angaha ianao tsy matory? Ianao izany ilay zavatra nidoboka be teo? Mbola tsy matory izany aho e! Saika hoe Rehefa tsapako matory tsara anie vao hatory aho. Hay ndry ary toa mikofokofoka fotsiny. Kay! Voatakan-dry mafy be koa nge ny lamosiko teo tamin-dry le taitra tampoka teo iny e. Azafady letsy Max a. Max a, matahotra aho. Eh, calme fotsiny aloha ndry e. Zao an. Nataon-dry aiza moa le jiro faharoa am-paosy teo? Napetrako teo ambony le latabatra kely teo ihany le iziko. Max a, dia inona ny atao? Tena ho faty ato tsika. Sss, za indray ndry mba sanatria avy kosa akia e. Hitan'lah ve ilay izy? Andraso e, efa mitsapatsapa mihitsy aho io. Ty, andraso arehatra. Zay. Ary ho aiza ianao? Andeha hivoaka any ako. Tsy maintsy jerena izay any ivelany any. Fa elah ve adala e? Maty any elah. Ah, aza mandeha mivoaka any moa Max a! Zao ny ela, hitan-dry? Tsy maintsy miady tsika. Raha mijanona ato tsika ka tsy mivoaka dia mahazo aina izy satria lazainy fa matahotra azy dia ampitahoriny eto foana. Izany indray? Ss, varavarakelin'ny lakozia izany dom izany e! Ary eo aloha ndry fa aza afikirina be ohatran'izao ah! Tsia hoa! Tsy mahazo mivoaka any ialahy. Ka za nge mbola tsy hivoaka fa haka zavatra vetivetika atsy an-dakozia fotsiny e! Ary iny iny nalainao tany iny? Antsy ity e! Mila miatrika tsika. Ary aza mitomany intsony aloha e! Zao ny ela. Ie. Tsy maintsy mivoaka any aho fa ndry kosa miandry eto. Aa, tsy hijanona irery ato izany aho. Ny ela, io moa e! Andriamanitra ô, ampio izay, aza mivoaka moa letsy a, matahotra aho a. Hum, ndao ary hiaraka amiko raha hoe tsy mahasahy mijanona irery ato ndry e. Dia manaraha vato aoriana fotsiny. Tena tsapako tanteraka fa zava-dehibe aminao izay matoa tena sahinao manolotra ny tenanao hanavotana anay. Misaotra letsy a. Hum, ndry koa. Ary andraso ho vahiko amin'izay ity varavarana ity. Mama! Sss! Mangina aloha e! Mbola ao am-baravarana izy izany. Jereo fa tsy mety miala ao mihitsy izy. Marina raha tsy ho potika io varavarana io Max a! Dia ahoana? Tena biby le ao Nila. Biby dia angambany. Naheno fofon'olona izy dia te hiditra ato. Maninona? Koa tsy ho faty ato tsika raha izany e! Ssss! Mitonia aloha ndry! Tsy maintsy miady amin'io tsika! Fomba ahoana? Izany ve tsy ohatran'ny hoe mitolo-tena ihany tsika? Fa maninona raha tsy mivoaka any e? Ka raha mijanona ato tsika dia vao mainka izy ho romotra dia ho potika hatramin'io varavarana io ary dia tafiditra aty izy amin'izay fotoana izay. Dia inona izany no ataontsika Max a? Mila mila miady tsika hoa! Hitan'i ela? Ny bibidia matetika tsy mahazaka hazavana ny masony. Dia inona no ataonao? Ovaiko tampoka ity varavarana ity. Tonga dia tsiloviko avy hatrany amin'ity torche ity ny masony. Jambena avy hatrany izy raha tratran'iny hazavana be iny. Max a! Ny elo, mivavaha, mila miady hoa tsika. Vonona tsara ndry. Mahereza akia malala. Ao. Isa, roa, telo. Ary lasa aiza? Aza mivoaka any aloha Max a! Tsy hainao raha miafina ao ambadiky ny varavaranao izy. Hum, aza mitabataba aloha ndry io a! Miandry eto aloha tsika. Vao mipoitra iny tonga dia tsenaintsika an'ity hazavana be ity avy hatrany. Fa andeha ho aiza ianao Max a? Efa lasa izy teo ry Niela a! Efa lasa niverina any anaty ala any angambany. Aiza ny ahafantaranao an'izany? Tsy hainao raha miafina any ambadiky ny trano any izy. Andraso aho raha jereko any e! Hiandry eo ndry. Fa elah ve adala e! Aza maka fanahy azy moa letsy a! Zara aza izy lasa amiko. Fa maninona raha hidiana io trano io dia maraina hita eo ny tohiny? Misy zavatra tsy mahampandry ny saiko mihitsy akia a! Fa inona ilay zavatra tsy mampandry ny sain'lah? Tsy biby dia ilay teo fa olona. An! Fa ahoana? Fa ahoana no mahatonga anao miteny an'izany? Ka rehefa henontsika ny resaka teo hivoaka dia lasa izy ko! Izany hoe tonga hampatahotra fotsiny izy. Ary izay nge no nahatonga niteny tamin-dry teo hoe vao tsy sahy mivoaka eo tsika dia vao mainka izy mahazo aina be e! Izany ve? Dia inona izany ny ataontsika? Tsy maintsy miady aminy tsika hoa. Ny atao an-tsaina fotsiny dia hoe tsy maintsy mandresy tsika. Sahy loatra elah ka. Nefa ange matoa izy niroso tamin'izao zavatra izao dia efa niomana e. Sao dia mba ho fatifaty foana aty letsy a. Tsy maninona akia raha ho faty mamelamamy a. Vonona aho hanao sorona ny tenako hanavotako anareo satria tiako anao ry Nela. Misaotra Max a! Za koa tia anao ary vonona koa aho hiady. Nampahery ahy be ilay teninao. Misaotra akia malala a! Eny ary e! Zao ary ny zavatra ho ataontsika ka henoy tsara ahy e! Andao ary aroa moramora e! Aleo tsika manara-drindrina foana. Tandrema ihany ialahy a! Moramora aloha ndry e! Misy zavatra mikorofodrofoka ato ambadiky ny trano ato izany. Andao hiverina ka! Matahotra indray aho. Mangina aloha ndry. Andraso eo jereko. Oay! Inona io? Fa inona ny hitan'lah ao? Misy zavatra hitako aloha e! Mama, vonjeo! Fa misy inona akia a? Iny fa lasa le izy, tena olona iny. Eny ndry le nikikika be teo dia iny lasa niodina any ambadika any izy. Nisy nisintona ny tongotro teo ry Max a! Matahotra aho. Iza koa nisintona ny tongotry ndry eo e? Mety voasaringotry ny fakan-kazo izay. Izany ve? Ary andao enjehina ity. Ary inona ity? Eny tokoa. Ary eto ilay torche fa inona ary ny hita amin'izao maizina be izao e? Bisikileta ity! Ie, andrekiaky eo. Fa misy inona toa taitaitra be ianao e? Ka le bisikiletako ange ity e! Le very tary anaty ala tary. Dia tamin'ny fomba ahoana koa no nahatongavany teto? Oay! Inona izany? Le varavarana izany nikaratoka be izany. Fa angaha moa tsy nidintsika izy teo? Nidiko tsara mihitsy izy teo ka! Mbola aty ary ny fanalahidy. Fa ahoana koa ary izany e? Tena aza hitako marina. N'inona letsy? Dia ho sanatria ve ka ho tafiditra ao iny? Andao handositra Max a! Andao dia hiantso fokonolona na zandary. Sarotra be izany ry Nela a! Dia ahoana ny fianakavian-dry avela any? Dia inona ary ny atao e? Ah, ndao andrasana eo am-baravarana. Tsy maintsy mivoaka ao iny. Natolotry ny Orange. Ny ela. Fizarana voalohany, nosoratan'i Zoky Randria na i Akora Voasedra. Novelomin'i Nanja. Niaraka tamin'i Valy, Ralala ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika, Aro. Mbola hitohy.